Salama daholo antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana bet 261 atsika anao ny amin'ity farany herinandro mahafinaritra ity. Farany herinandro mahafinaritra tokoa satria rehefa farany herinandro show dia misy hatrany dimanche magnifique miaraka amin'ny PMU bet, izany hoe misy tontona govana be amin'ny edivanao amin'ny Azakazasovaly. Ny tontona edivantsika ho amin'ny rapitsoaly dia ny 2 milliards 910 000 ariary mariaky mofa dimanche magnifique miaraka amin'ny PMU bet ireriany. Fa ho tanterahantsika io kosa ny fisarihana andiany fahatelo amby efapolo amby zato ny loto bet. Ho aveliko tonoana aminao no valin'ny fisarihana omaly dia misy numéro 1, 3, 14, 18 ary ny 35. Ny tontona miadantsika amin'ny tian'ity kosa raha amin'ny loto bet dia ny 88 339 058 ariary. Hatreto mbola tsisy nahita mihitsy ny isadimy. Izay ato amin'ny bet 261 koa dia manana vaovao be mba tsika rehetra mpanjifa sy mpila loto tapaka ny bet 261, izany hoe efa misokatra ao antsika ny site web ny bet 261, izany hoe efa afaka milalao en ligne ny PMU bet, ny virtual bet ary ny sporty bet ianao amin'ny alalan'ny Orange Money na koa ny M-Vola. Raha toa ianao ka tsy manana ireo compte ireo dia afaka lalaovina alalan'ny voucher ihany koa izy io. Koa manasanao izay hitsidika sy tapaka ny tranokala-ny www.bet261.mg. Raha toa ianao ka te-aka ny andindiny movo izany dia afaka miandry service clientèle ny bet 261 na ihany koa afaka mitsidika ireny toeram-pilalaovana bet 261 akaiky anao ireny. Fa izo antsika dia hiditra ho amin'ny tapany voalohany izay alolorana anao ny Azakazasovaly. Hatolotra anao ny valin'ny Azakazasovaly ny omaly. Qui va finalement garder l'avantage et s'imposer dans ce Quintet Plus sous 72 kg à l'âge de 10 ans. Deuxième place pour le numéro 5, Cali Knight, devant le 14, Soldiers Queen, le 10, Django, et la 5e place reviendra au numéro 8, Cocody du Banco. Dimanche magnifique! Tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet. Tota mihoatra ny 2 milliards ariary be zao ny andrenao amin'ny Quintet Plus amin'ny alahady ho avy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261, mahazo sambatrery. Sambatrery www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec M-Vola, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatrery. Mahazo sambatrery. Izao kosa dia hatolotra anao ny papany Azakazasovaly izay ho azonao alovina ho amin'ny rapitso izay dimanche magnifique misy totona 2 milliards 910 000 ariary amin'ny PMU bet. Ao am-parivan'izay nisy ity no tanterahina Grand Prix d'Afrique no hidivanao amin'izany, course attelée 2850 mètres ho lalaovintsika ao amin'ny réunion 1 course 4 mariaky mofa misy recul de 25 mètres izy ity, corde gauche ary 14 partant monja. Ny base ary mozelentsika voalohany dia misy numéro 4 Mathieu Abrivard, 9 Jean Couvry. Ny belle chance antsika kosa dia numéro 11 Hervé Suno, 12 Pierre-Edouard Marie ary ny 14 François Lagadeuk. Raha ny odds d'Orsingiel dia misy numéro 6 Vietmillon Le Bourgeois, 7 Sébastien Elty ary ny 10 Pierre-Yves Verva. Ny délaissé dia misy numéro 8 John Coop, 2 Paul-Philippe Monclin ary numéro 1 Franck Nivard. Ny favori antsika ho amin'ny rapitso kosa dia numéro 9 Franck Couvry, 4 David Thomain ary ny 3 Mathieu Abrivard. Ny coup de cœur antsika dia misy numéro 1 Wenty Franck Nivard. Raha ny quintet type avy aty amin'ny PMU bet kosa dia numéro 9, 4, 3, 12 ary ny 5. Flash 261, telalao PMU bet, loto bet, kenao amin'ny alalan'ny Orange Money E9 ianao, tsindrio ary ny dièse 144 dièse. Safidio ny telo. Manaraka azy indray, avy eo ny 10, ary arao ary ny toromarika
tsotra mora aingana bet 261 mahazo sambatra ery eto amin'ny tapany faharoa isika izay anolorana anao ny sportibet na ihany koa ny resadresaka momba ny fanatanjahantena rehetra misy ato amin'ny bet 261 averiko hatrany fa efa misokatra ho antsika ny site web ny bet 261 afaka ilalovanao en ligne ny PMU bet ny virtual bet ary ny sportibet amin'ny alalan'ny Orange Money na ihany koa ny Mvola na ihany koa ny voucher manasa anao ary izay hitsidika ny trankalany www.bet261.mg na azonao atao ihany koa manantona ireny toeram-pilalaovana bet 261 ireny raha toa ka misy fantaniana manitikitika anao zao antsika rehetra avy hatrany ho amin'ny somona match izay azonao lovina ho amin'ny raha pitsy foto reto tolotra ho anao ireto sombony ihany araka ny lazaiko fa raha toa ka liana na te alala bebe kokoa dia afaka mitsidika page Facebook ny Sportibet na ihany koa mitsidika ireny toeram-pilalaovana bet 261 ireny mbola lovintsika pari multiple attaque ny mazatra ihany ary izy ty ao voalohany misy ny Burnley FC ifandona amin'ny Arsenal etsika dia safidy any Arsenal ao amin'ny faharoa kosa misy any Tottenham ifandona amin'ny Manchester City etsika dia safidy amin'ny Manchester City manaraka azy kosa misy any OGC Nice ifandona amin'ny Olympique Lyonnais etsika dia akany Olympique Lyonnais ary faefatra farany misy any Girondins Bordeaux ifandona amin'ny Olympique Marseille etsika dia safidy any Olympique Marseille ny cote-ndreo rehetra rehefa nifampitombona dia nanome 8,76 zany hoe raha marina zany hoe misy safidy nataontsika dia mandrelela vola 87 600 ariary isika tafiditra amin'ny tapany fahatelo kosa ary isika izay anolorana anao ny lotobet ano isika no anatanteraka ny fisariana azy ihany fa 770 ny lotobet hatreto mbola tsisy nahita mihitsy ny isa dimy ny totona miandry antsika amin'ity anio ity ary dia goavana hatrany satria dia 88 339 058 ariary tsy anjery intsony ary isika fa hiditra avy hatrany amin'ny fisarihana izy ambany fanaraha masony police de jeu hatrany mangarara hatrany zany mazava ho azy sy ny mpanatrika rehetra ty amin'ny casino Maroli Antaninareniny ny voasarika voalohany ary tsy anlarana faraky amin'ny roapolo na numéro 21 ny voasarika faharoa manaraka azy kosa tsy anlarana fahasivy ambin'ny folo na numéro 19 ny voasarika fahatelo ary tsy anlarana fahatelo amby telopolo na numéro 33 ny voasarika fahaefatra manaraka azy kosa tsy anlarana fahaefatra amby telopolo na numéro 34 ndao ary ozerentsika ny farany ny larana faraka amin'ny telopolo ary na numéro 31 no namarana ny fisariantsika tamin'ity androany ity overiko tonoina aminao ary vary ny fisariana numéro 21 19 33
34 ary ny 31 raha hitanao ary nisa roa dia nazo ny lelavola 4,000 ariary ianao raha nahita nisa telo kosa ianao dia mandray ny lelavola 8,4 ariary raha nahita nisa efatra dia mandray ny lelavola 7 ariary ary atsoa kosa ka hitanao nisa dimy dia mizara ho anao ny 88 339 058 ariary dia indray ara no azo natsotra ho anao tamin'ity anio ity dia isaorana ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany azadia ny fandarantsika ho amin'ny rapiso amin'ny ora toy izao ihany tenako mametraka ny veloma mandra-pitafa ary mirara farany herinandro mahafinaritra antsika rehetra ny education hoany veloma tompoko